Ahafahanambara teo fa misy ny lalao zay arahantsika amin'ny teny semena ahafahana miditra maimaim-poana mahazo an'ilay passe VIP amin'ny fampisehoana izay atao etsy amin'ny cercle Mens Santanimora rahampitso amin'ny 8 ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe inona clip nivoaka farany any teny semena. I teny semena izay vahintsika amin'ity tapa faharoa fandaran'ity miaraka amin'izay tompona andraikitra ao amin'ny tapakila dia tsy iza izany fa i Santiasy Obiso Santiara Jerson miarabanao. Miarabanao dia fa miarabantsika ny tokantrano koa. Dia miaraban'io Obiso. Tokantrano. Dia mazava ho azy miaraban'ny teny semena. Miarabantsika rehetrarehetra eto amin'ny. Efa miteny ao avy eo teny semena dia tonga eo teny semena fa nareo fa tsy mino mihitsy. Efa miteny ao avy eo. Sao finanga? Ohatran'ny maheno feo mibarona zany amin'ny teny zany a? Ohatran'ny mibarona mihitsy ianao zao manao an'izany. Da hoe ataontsika ny resadresaka mikasika ny tapakila aloha vetivety ny tapakila izay ahafantarana ny tapakila dia mpanao tapakila idirana fampisehoana fa tapakila nomerika tsy nety-paharazana fa nety-piavaozana nety-piavaozana oay mety mihitsy zany teko zany tsy mianatra indray zao zany. Ny tapakila moa dia société anankiray manao solution informatique ny tena ataony. Natao hanamorana ny fiainana andavanandro. Dia anisan'ny produit an'ny tapakila ilay vente de billets en ligne, izany hoe mahazo billet électronique ianao zany mivoaka avy ao. Dia iny ve tsisy risque mihitsy zany iny hoe misy fausse iny? Infalsifiable les tapakila ticketing izay produit an'ny tapakila zany. Fa izy ohatra za zao ohatra ny mijery fampisehoana anankiray mijery ny teny semena eo Antsahamanitra dia mandeha amin'ny super musique dia super musique efa tsisy tsony tsisy tsony tapakila dia rehefa tonga eo Antsahamanitra nefa eny amin'ny tantanana reny eny misy teny hoe tirazoka e tirazoka mbola misy bia amin'ny tapakila zany tsy mety zay. Raha ohatra ka misy mivarotra fosika ka mitondra n'iny ao any amin'ny fidirana dia détecté iny zany hoe rehefa scanner iny tonga dia mivadika invalide raha fosika. Fa raha vrai izy izay mividy vrai amin'ny toerana indiqué ihany no tafiditra ao anatin'ilay zany afaka vidiana ihany zany le code barre sa tsy code barre moa ny ahafahako miditra le QR code vidiana misy toerana zany voatokana hoe atsy amin'ny ana ihany mividy fa iny tsy le iny le tena varotana fa le billetterie en ligne zany hoe le QR code vidiana amin'ny messenger. Fa le QR code iny avy eo oeto eo amin'ny téléphone Obiso io zao misy. Iny zany zao raha ohatra ka hiditra zao afaka serena kely vina azafady. Raha ohatra zao ka hiditra zany zao dia io QR code io zany afaka mbola midiko amina olona hafa io avy eo alefako bluetooth. Afaka atao le izy hoe afindrany amin'ny olona hafa fa ray ihany no code tafiditra ao amin'ilay fampisehoana zany. Ohatra ka ity code ity zaraiko amin'ny Saintia ohatra dia izay ray aminay amin'ny Saintia ihany tafiditra ao amin'ilay fampisehoana. Fa tsy ho fantatry Saintia mihitsy hoe tena izy io na tsy izy hoe tena fosika io na tsy fa tiako tenena hoe mety ohatrany hoe nakasarina QR code na paty anankiray ohatra dia amindeo amidiko amin'ny teny semena izy hoe ty teny semena misy ty alefaso bluetooth aminao dia tsy fantatry teny semena mihitsy hoe izy io na tsy izy tsy fantatra mihitsy dikan'izay zany tsy ilaina mihitsy mividy an'iny sarotra be mividy an'iny vidy amin'iny ohatra hoe amin'ny olona tsy ivelan'ny tapakila. Zany hoe rehefa mividy billet zany dia tsy maintsy hoe alefanay amin'ny communication eo amin'ny tapakila no vidiana ny billet dia ao ihany no mividy billet ialana amin'ilay hoe misy mauvaise foi n'olona manao billet fosika zany. Fa raha n'importe quel QR code zany no idiranao ao dia tsy tafiditra mihitsy fa efa enregistré an'ilay système daholo hoe reto code reto ihany no tafiditra amin'ity événement anankiray ity. Tsara kosa fa nefa raha ohatra misy billet ihany ty ty zao billet ny teny semena izay mbola tsy nahazo be makanesa ty amiko misy carnet ty ahoana indray mifandeha ity zany hoe manao billet physique ihany nareo zany? Oui, manao billet physique ihany zay protégé an'ilay système ny tapakila ihany amin'ilay ialana amin'ilay falsification ana billet zany hoe misy QR code ihany koa zany ireo billet physique ireo. Tsisy mitovy le QR code andreo? Tsisy mitovy ihany.
unique tena tsisy mitovy daholo reo billet reo ary tsy misy reo code eo amin'ireo koa zany a tsy mitovy amin'izay code na billet électronique izay efa nivoaka fa hafa daholo taitra ny saina vahoatra ny lela fa tapakila no mikarakara ilay fampisehoana amin'ny tany semena azy atao amin'ny cercle mesy tamora producteur amin'ny tany semena koa zany nareo izay dia tsy maintsy nikarakara hetsika kely aloha ahafahana mampiseho amin'ny artiste ampikarakara rehetrarehetra ny fomba fampiasana ilay produit manamora ny asan'ny artiste manamora ny asan'ny mpikarakara rehetrarehetra izy io zay izy aloha zany tsara ny fanena fotsiny mba za zany mba metraka fanontaniana kely amin'ny tapakila hoe est-ce que hoe Antananarivo ihany ve ny manao tapakila satria ohatra hoe manao fampisehoana en province ohatra hoe Tamatavy, Majunga, ohatra hoe manao Tour de Mada dia afaka manao koa zany tapakila hoe amin'iny miassurer an'le billet. Afaka manao zay. Raha zay zany izy dia satria afaka vidina n'importe où les billets en tout moment afaka mividy les billets foana. Ilaina le satria za mihitsy anisan'ny victime an'izany efa victime ny fausse billet tany Majunga tamin'ny 2014 antsasaky ny billet 10 000 personnes ny olo ao anatin'ny Banjatolaza dia 3500 billets vendus ihany dia nisy nanao fausse billet zany tany tamin'ny Bois Sacré talolo tany tena hoe feno mety za mihitsy nikarakara tamin'io za mihitsy nipikarakara tamin'io dia tena mampiadika man'olona ny olona miteny hoe feno be le izy dia olo anao miteny fa hoe perte fa amin'ity système ity zany tena afaka contrôler ny semena dimanjato marina tafiditra na dia zay billet nampiasaina dia hitanao foana rehefa te hijery zany ianao hoe firy izay no tafiditra ao anatin'ilay fampisehoana dia hita firy izay ny billet lafo hita io zany ialana amin'ilay rehefa ohatra misy déjeuner dansant dia misy le tableau be ngeza be eo ambony latabatra eo dia cochena tsara daholo le billet nandalo tsisy anintsy zany miaraka amin'ny tapakila fa dikan'izay zany ohatra hoe tany semena zao andehanao any a Banjatolaza dia tsy maintsy misy équipe tapakila zany miaraka amin'ilay scanner makany sa hoe ahoana ny contrôle le billet indray amin'izay afaka miaraka izay afaka koa ampianarina ny artiste hoe ny mpikarakara sy ny artiste hoe ty le scanne moa zany mena le scanne dia scanne fotsiny ao fidirana be resaka be tsika mandalo tsika anaraka hira kely ny tany semena ahafahantsika manala amoamo Ay, ouais, hein? Femme karaha fa solo any. Izy zeste to. Tsy possible isaraka amin'izay zany. Andraso basisika iko. Ay karaha tsy mety resin raha ty. Allô? Allô? Allô baby. Sovio. Ecco, hanno fa solo. S'il te plaît, conterano amputiana sero. Que não mas. Uneteni bwana fona kanato kado nawe aliafudio jofu bebe. Nahita no yufana pakajali. Nahita lila ichima pitumangi. Naminoza unatono wankera. Amnaza entre place de sera. Ano hexia na Alela karakorlo chamani suluana zati. Lela tikaranao feky. Anao tsy ahita lela karaza reno zegny. Tikaranao bakay tsara anao io. Taminao fijaliagna exagéré. On descend, Mohamed faza tsy intéressé. Za tsy mila fanga zabanga be. Fa anone efa éliminé. Quand
jouer handball efa hors jeu. Zabebe mefuna manano azafade. Azafady no fagila fajamba. Lela akakinoyu mayala wane. Ano maveridzeri. Ano hex no hex. Ano hex. Anadoko next yaloi. Ano hex. Banaita tarazahu. Ano hex. Ano fatangati kalondri. Zapanahita nuvuti. Ano hex no hex. Ano hex. Banadoko next yaloi. Ano hex. Banahita. Ex zany voateneny iry. Ex iny dia pejy vaovao zany zao. ex pejy vaovao iny zany zao tena to dia pejy vaovao mihitsy za hoe savy hoe nisitra ny solo alao atao ex. Io moa zany samby olona mifandraisany azy sinitra ny solo mandalo amin'ny eritreritra tsika foana tsirairay rehefa mifamaly kely amin'olo tiana zany na dia hoe tsy saraka azy sinitra ny solo nefa rehefa avy eo ohatrany hoe tsy fona ihany le olona fa ilaina koa ny fitiavana ilaina amin'ny fiainana satria raha tsisy ny fitiavana dia tsy teto atsika jiaby io kay fa ex sinitra ny solo dia samy mandray hoe inona no metimety aminao fa raha ohatra zany hoe mbola aritra anao ny miaraka amin'olo tianao aritra anao zany ny défaut sy ny qualité rehetrarehetra dia iareto ie dia raha ohatra hoe efa tena efa tsy zakanao zay vao hoe aleo solo ka mandra-pahitana ny hafa ndray za hoe mahazo mametraka fanontaniana anankiray fanontaniana avy eo amin'ny tratra eo amin'ny tratra ny ametrakako le fanontaniana inona le soratra eo amin'ny tratranao io tout ce qui ne tue pas me rend plus forte. Dikan'izay zany zay tsy mamonomoka dia tsy vao mitazomoka. Zay tsy mamonomoka dia atao moka na inona zany no mafy mandalo eo amin'ny fiainana na ino mandalo eo mafy amin'ny fiainana fa ohatra hoe mbola tsy mamono anao iny vao may iny zany lesona eo amin'ny fiainanao vao may mafy anao tena marina zany. Ny kilalaontsika zay iarahana amin'ny tansimena hoe inona ny clip farany iarahana tamin'ny tansimena roviana indray misy clip manaraka zany zao rena le ex. Ny clip manaraka angambany ataontsika hoe mety androany misy featuring Nessie Von Paul zay mpagnarivo mpitiavagna slow io androany zao za vao miannonce anazy mihitsy zao io hoe c'est ataoko surprise ihany le izy zany amin'ny Facebook na YouTube fa aleo teneniko ato hoe androany zany le izy avoaka mety eo amin'ny fin de l'après-midi io zany mety any amin'ny dimidimy androany izy mivoaka dia après n'izay koa surprise. Surprise. Ianary andaontsika anaraka clip anankiray aloha dia veryntsika amin'ny resadresaka miarahana amin'izy telo miravavy satria dia miaraka amintsika eto itansimena sy ny danseuzeny. Azafady no fadila Lilai kadzom no zatsmila Azafady ala adi Latina ni familiadi Azafady mi pudi Karahuti matautudi Lamoka nako antudi Koseteize pagoka Tapitet nanti karu hoka Sapa simile Okono mola hitadi zake Ahande hami baba kwanye Tausalati wita no tune Tafa hepa kafiena nga kidu kuja Sintan solo Solo Azafadi no you found me out funding Sintan solo Sintan solo But you bad quick and only la Isafa échappé Ni noza fadi fu alboma reki Umola delira noza tsahep Tumanyi lava no timon pilep Uverni heden ni fapaktan di solvo Amora deri fanyati kati Tisi prolongation Passe Okono mola hita dizake Ahande hami papa
fanye tausala tiwita no tune tafahepa kapiana ngakidu kudra sintan solo solo azafadi no you found me your funding sintan solo but you back quick and only somavy alohan'ny volana jona taonao 24 manomboka amin'ny 7 alina tsy amin'ny cercle mesa tamora miaraka amin'ny tansimena sy ny tapakila aiza ny tapakila anao tsy jifaina ahoana ny afahana mijifa n'ilay tapakila miaraka amin'ny tapakila messenger voalohany indrindra ohatrany vididirana 9 000 ariary izy raha ao amin'ny messenger farany etoerana izy zany dia 10 000 ariary ay ary misy famandre toerana oui misy réservation 15 000 ariary izy en ligne dia 17 000 ariary izy any toerana afaka ihany koa tsika manjifa ny tapakila ao amin'ny ticket.tapakila.mg ticket.tapakila.mg vitany hetsika zay atao amin'ny cercle mesa tamora dia hoaizandray tansimena ny hetsika atao rapitsy aloha zany amin'ny semesantanymora tena efa elaela zay tsy niona tamin'ny mpankafy tao amin'ny semesantanymora ka io zany hetsika solo unique ao an-tanymora io dia manentana aloha za hoe tongavanareo fa atsika hagnano ambiance tegna tsisy karaha io koa dia miala aveo zay miala aveo amin'ny bala io zay andeha any amin'ny Amoramanga Amoramanga ny sabotsy dia rehefa aveo Coliseum Manlady so dia mba mafy loatra kosa zany nay efa zatraka ye manao le retour zay ny sabotsy dia nilady amin'ny Coliseum dia ny semaine après iny indray any Ambatondrazaka ny rendez-vous tena mety amiko dao mihitsy dia tongavanareo rapitsy fahita zavatra ny tapakila lasa miezaka mamokatra fampisehoana miaraka amin'ny mpanakanto afahana mampianatra sy manazatra na ny mpanakanto na ny mpijery ihany koa ny fampiasana ny tapakila vita ny tansimena misy efa programme hafa ve ny tapakila hoe roviana indray ny fampisehoana manaraka dia aiza efa ao anatin'ny stratégie ny tapakila ny organiser événement hijerevany organisateur sy ny artiste sy ny client rehetrarehetra ny olona rehetrarehetra zany hijerevany an'le atsara an'le tapakila ticketing anay dia ny programme anay manaraka zany ny efa hoe prévu dia organiser grand cabaret any Ambondrona zahay zay aloha zany no tena hoe proche fa ho communiquenay aminareo ihany hoe rovina ny fotoanany any Fianarantsoa koa zahay organiser événement miaraka amin'ny Chaine Dinaise Boy Black Lion Hill any amin'ny 15 serasera indray injato manalasy vita baka io en 21 septembre dia mino fa ny tapakilanareo no ampiasainareo amin'io oui anaraka clip anankiray tsika dia iresadresaka faraparany amin'ny tansimena That's la boule, yeah. That's la boule. You don't know pass. That's la boule, yeah. That's la boule. You don't know pass. Oh. That's a priperi, sabori a pechaka, lela madre. Mariana baba simama kwani ani merasaka that's la boule yeah that's la boule you don't know pass that's la boule yeah that's la boule
la boule, le temps m'en passe. Si boule now. Famezana fafampoan'ny mpijerany tokantrano a dia misy ankizy manaraka antsika amin'izao fotoana izao sarobidy ny anarany a mangataka antany semaine mba hanao kokoa ny sarobidy a manjabe hony ianao a dia tena tsy fony mihitsy hony ianao fa mba hanaovy kokoa kely ho ny sarobidy sarobidy bisou kokoa sarobidy zany a bisou na sady nazy kokoa anao nazy bisou fa ny fotoanantsika zany a dia rahampitso tiana manamarika fa ilay lalao iarahantsika amin'ny tany semaine dia ny clip farany mivoaka alohan'ny anio ariva amin'ny 5 zany hoe le clip mivoaka le amin'ny 5 zany a efa tsy valy marina fa le alohany amin'ny 5 zao misy izy nalevatsika tao izy tao a nalevatsika tao izy iny a no valy marina fa le rehefa avy eo a efa dilan'ilay efa narahantsika dia zay ngambany le izy mba tsy ampisaviritaka farany fanentanana farany ho an'ny mpijery rehetra any an-tokantrano any mba hiakatra angana mankaty amin'ny cercle mesa tamora rampitso